Cultura Radio Manolotra ho anao. Fonja sa fahafatesana? Tantara nosoratan'i Benjamin, tontosain'i Tsiky Fiononana. Fiffi, Naina Raingomanana, Nofy, Christophe Rabearimanana, Soaminirina no manome aina ny tantara. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Hasina. Ary nankaiza ary Bary? Toa mihidy be ny tranony. Sa ve lasa any ambanivohitra e? Dia tsy salama indray ve izay ny reniny? Nefa mba efa naheno vaovao ihany aho fa efa matanjaka tsara hono izy any. Mety tsy izay ka. Dia inona anefa? Dry. Ary izy ity mitondra moto ity? Sa mitady amin'ny bary ihany koa? Mbola ao anaty casque dia tsy fantatra mihitsy koa anie e. Gadra e. Toa i Bena? Fa ahoana? Fa angaha efa miasa no nahazo moto sa nindramina? Miandry ny tsy ho hita sa manantena ny tsy ho azo zato iza ry malala a! Fa nankaiza Bary? Ataonao inona izy e! Za aloha ny eto dia hifalio. Sady inona koa ny ilàndry an'iny bandy voky mangahazo iny e! Jerena ery izy raha tsy efa mafimafy be mihitsy ny vatany e! Tonga dia hita hoe mafy ady be. Hitanao fotsiny ve izy sa tsy hitanao e? Ny tenin'i Kaina no itondrako azy. Moa mpitandrina ny rahalahiko va aho? Hum, aleo handeha rehefa tsy hitanao izy fa mandreraka be koa miresaka aminao ka. Rova a! Aza atao an'izany moa e! Za anie efa nilaza taminao fa vonona ny hampakatra anao ho vady e! Sady efa tafita koa ny bandy izao, afaka ny hamelona zaza tsara. Aza mirediredy eo ry Bena a! Aleo handeha. Dia tsy mba misy fitiavana ahy mihitsy ve any aminao e? An? Omeo aloha na dia sombintsombiny ihany aza. Tsy te hiadana ve ianao e? Veloko tsara anie ianao e! Vidiako daholo izay rehetra sitraky ny fonao. Sao dia heverinao fa raha manana io moto io ary ianao dia hanaitra ny fitiavako. Ampahafantariko anao aloha fa tsy misy ifandraisany mihitsy ny vola sy ny fitiavana a! Ary ndana aloha fa mbola ho avy ny anjaranao e! Aza mandany ny fotoananao amiko ianao. Diniho ihany aloha fa aza miteny zavatra hafa eo e! Ny alina hono mitondra fisainana. Hein? Ndao raha aterina mody ianao e! Zany bary zany mantsy tsy ho avy eo raha tsy hariva ny andro. Hum. Any etsy aty avaratra fa mandany ianao e! Oay ity fa tsy bary ve iny mitarika sarety tanana mitondra bidon be da be iny? Ahoana ary izany seran'i lery izany? Aleo aloha andrasana dia resena lahatra. Ô ry zandry e! Fa ahoana ry ty e? F'inona ity ataon'lah ty? Bela, fa ahoana ity moto entin'i se ty? An'iza iny? Mijanona aloha elah fa hiresaka isika e! Fa ahoana izao ataon'lah izao e? Hein? K'izao hita an'i se izao ka hoe ahoana indray ary? Mikarama matsaka fa tsy araka ny eny ny fandaniana ny fianarako. Elah anie ry zandry efa nomena vola maimaimpoana fa tsy mety mandray e! Zao elah mijaly amin'ity mitarika sarety tanana ity. Safidiko ry se io a! Tahaka an'i se nisafidy an'izao lalana hizoran'i se izao ihany. Efa nandinika tsara aho vao nanao an'izao ary hitako fa mety ary tsy hanenenako mihitsy. Humm! Io elah mafy loha io ihany no mahatonga an'lah ohatran'io. Humm, aleo aloha handeha fa ilain'ny olona maika ireto rano ireto e. Ndao ô! Mazotoa elah! Aleo aloha handeha hisakafo kely ato amin'ny hotely finaritra fa noana mihitsy aho izany ka. Sady tsy hitako mihitsy izay misy amin'ny bary. Ary sambasamba mba vitsivitsy olona ato izany. Tsy mateza mihitsy ny sakafo ato. Mora nefa dia tsara. Ny toerana koa mihaja anefa. Itondray vary demi azafady. Ataovy akoho rony dia asio jus glacé. Tsara nahandro mihitsy ato amin'ity hotely ity ka. Sady misy olona tsy tapaka foana. Mety tsara aloha hatreto ny karama ka. 20 bidon isan'andro ny an'ny hotely Finaritra. Ny Indrazily kafe sy mofo 15 bidon. Izany hoe misy 8000 isan'andro izany mipetraka ankoatran'ny hofan'ny sarety tanana. Raha tonga izany indray volana dia mba mahazo izay zavatra ilaiko aho hiatrehako ny dingana manaraka. Tsy azo atao fantatry Neny aloha izao fa sao dia bediny. Rehefa reraka avy mikarama matsaka dia mianatra ny lesona hatrany toy ny mahazatra. Re, ny masoko ve no mandrorosa? Raso aloha jerena tsara fa mbola miverimberina izy izany. Ee, tena izy io. Tsy azo. Soa fa efa lany ny sakafo dia andrasako ivelany ao io. Dray marina. Fa tsy i Rova ve io mandoa vola eo amin'ny hotely io? Avy nisakafo tao izy izany. Hum, tena avelako eto ity sarety ity fa aleo mihodina atsy ambadika atsy miafina aloha. Afa-baraka rehefa kelikely vao alaiko eto io sarety tanana io. Dry, ary nankaiza izy teo? Ny sarety tanana efa toa io mijanona io. Mety lasa nihodina any ambadika any angamba. Aleo tsenaiko avy etsy ambadiky ny lakozian'ny hotely etsy. Mety efa lasa ve izay? Aleo aloha tsy mihetsika eto ka. Henjana koa ity tsemboka be ity marina a. Tsy nahavita nandro tao amin'ny hotely akory. Nefa koa rasoa mpanao lakozia efa saika hanome vary napango teo. Miandry kely folo minitra aloha vao mandeha ka. Aleo mipetraka kely fa reraka mafy aho izany. Henjana ihany ny mamolaka ny tarika an'ilay sarety tanana. Io mipetraka io marina. Tsy mahita akory. Aleo jaikojaikoko io. Variana dia variana anie izy izany. Ary tena miafina ahy ianao ry Bary a! Aleo tairiko ao amin'izay. Eh! Rova, fa maninona aty ianao? Ary ianao ka, maninona eto? Mba mipetrapetraka fotsiny aho ka. Izany ve? Ka tsy aleo miditra ao amin'ny hotely vetivety raha izany? Sady hitako efa noana ianao izany. Avy eo tsika maka an'ilay sarety tanana atsy ambadika atsy. Ianao mitarika dia izaho manosika avy aty aoriana. Rova, fa. Mila miresaka aminao mikasika ity zavatra ataonao ity aho ry Bary a! Ary izao dia izao fa tsy miandry ela. Ndao aloha hividianana sakafo ato amin'ny hotely ianao. Mba avelao aloha. Raha vao mamaly ahy eo ianao na indray mandeha monja aza dia tsy hiresaka aminao intsony aho mandrakizay. Mazava? Eny indray ary ko. Reto ary ny vola hividianantsika sakafo e. Za angaha niteny anao hoe mandoava vola e! Mahasosotra a! Ka misy ange reto e. Ndao re ry Bary fa aza miadaladala eo a! Eny indray ary ko. Hazavao amiko amin'izay ity zavatra ataonao ity. Fa ahoana moa ianao no mitarika an'io sarety tanana io? Ary iza no nanoro anao hikaramatsaka? Jereo anie ity ianao raha tsy lasa mahia kely mihitsy e! Fa maninona ianao no toy izao? Ary ahoana koa iny moto entin'i Beny iny? Miady nga nareo? Izany hoe Aleo ho ahy irery izany Rova. Tsy miala eto isika na rahampitso aza raha tsy ampahafantarinao ahy ny antony hikaramanao matsaka. Miandry ny valin-teninao aho. Haingana e! Aza lozanao miondrikondrika eo fotsiny. Rova koa tsy. Ndao andeha fa mbola maika hianatra aho ka. Tsy henonao angaha ny teniko teo? Fa angaha tena ilainao maika ny hahalala an'izany e? Izao dia izao mihitsy ny ilako valinteny fa tsy miandry ela. Tsy mifandray aminao intsony aho raha tsy lazainao ahy marina. Ianao koa. Ka izao ary e. Andray ry Bary! Fa maninona raha mba niteny tamiko ianao no mampijaly tena toy izao? Sady izay manala bara-tena! Raha mbola manao zavatra toy izao ianao an, dia izaho mihitsy ny andeha ho any amin'ny reninao hampahafantatra azy izao zavatra ataonao izao. Aza manao sangy ratsy Rova! Marina e! Ataovy tsara fa tsy hisangy aminao amin'izao aho. Efa tsy misy afa-tsy mangahazo ve ry Bary ny sakafonao dia mbola toy izao ihany ny asa ataonao? Aa, mba asio fetrany ihany ka! F'inona aloha no tena antony hanadihadianao be ahy Rova? Inona koa ny antony hanampianao ahy sy handraranao ahy amin'ny asa ataoko toy izao? Ny voalohany aloha dia tsy fantatro. Ny faharoa dia izao. Raha tsy nisy anao aho, tsy nahay fianarana tahaka izao. Ianao no nampianatra ireo taranja tsy haiko. Taranja tsy tiako akory aza moa izany raha ny marimarina kokoa e! Hany ka lasa tsy haiko ho azy. Nitaiza ny saiko ho tia sy ho liana amin'ny fianarana ianao. Na i Dada aza ange gaga mihitsy ny amin'ny fitombon'ny fahaizako e! Efa ela mihitsy aza Dada no te hahita anao araka ireny resahako taminao ireny fa ianao no tsy nety. Izay ny antony. Ianao anefa tsy mba nitaky vola tamiko na ariary aza raha nampianatra ahy. Hoy ianao tamin'izay hoe, Mahafinaritra raha mba tafitako ianao. Ka le hoe ny antony tsy fantatra no tiako ho fantatra. Humm, tsy haiko. Efa hoe tsy fantatra ka mbola hoe tiako ho fantatra. Aza mampiomehy. Fa zao ry Bary a. Teneno amiko izay vola ilainao amin'ny fanomananao ny fianaranao rehetra dia omeko anao. Ka le izy anie Rova. Tsy mahazo resaka ve Bary e! Zao no izy a. Eritrereto tsara dia mandalo any aminao aho rahampitso. Ny manaiky izao ny valinteny tiako ho heno aminao fa tsy ny mametraka fanontaniana na misalasala. Eny tompoko. Fa ho aiza ity ise no mangoron'entana? Ndeha hanohy ny serako any amin'ny tanàna hafa aloha e. Efa mitady ho tapitra ny sera eto an-tanàna. Sady efa misy manara-maso ka manahirana. Tsy azoko. Misy manara-maso ahoana? Sao dia mba higadra amin'izany ry se a! Maninona rehefa tsy hianatra raha midina manampy an'i Neny eny an-tanàna e? Hanenina amin'io anie se e! Tsy be commentaire eo ry zandry a! Samia mitondra ny fiainany. Rahampitso aho nanainga fa mampamangy any amin'i Neny ihany. F'inona mihitsy ny ao an-tsain'i se ao e? Na ny hanao veloma an'i Neny sy hanazava an'izao programan'i se izao aza ve dia tsy ataon'i se aminy? Fa maninona raha mangata-tsodrano amin'i Neny? Sa sarotra be ve izany e? Ela be izany ry zandry a! Tonga dia miainga amin'ny bandy rahampitso. Hein! Dia mazotoa mihinana mangahazo, sady ny tena marina misy sera be miandry any ambadika any. Izay fa lasa ah! Mbola tsy hay izay fotoana hihaonana fa veloma elah. Manafatra ihany aho hoe tandremo manao tao foana any ry se ah. Calme fotsiny lah ry zandry e! Haintsika tsara ny mifehy an'izany sera izany. Tena novan'ny vola ny toe-tsain'i Bena. Tsy hita tao aminy intsony ilay fahendrena nitezan'i Neny azy fahiny. amin'izy iny mihitsy aho. Marina moa. Izy nefa tsy mihaino izay lazaiko mihitsy fa dia ny azy ihany. Fonja sa fahafatesana? Tantara nosoratan'i Benjamin Notontosain'i Tsiky Fiononana, Fiffi, Naina Raingomanana, Nofy, Christophe Rabearimanana, Zo Maminirina no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mahamiasina.